Ankalazan'ny andro maneratany ho an'ny asa tanana ny ministeran'ny asa tanana ny kolontsaina ary ny vakoka ny isa talata ho avy izao raha ny fantatraisan'ny fandaharam-potoana anatanjany fanamarihana izany ny hetsika goavana tanterahana etsy amin'ny hôtel de ville analakely. Io hetsika amin'ny talata folo jona io dia tafiditra indrindra amin'ny fankalazana eratany ny andro ny fanaovana asa tanana. Ny andro folo jona moa izay efa izay mihitsy no tapaka eo anivon'ny fiainana iraisam-pirenena dia ataontsika malagasy ho fanararoatra io amin'izao fiandohan'ny repoblika fahefatra izao mba hametrahana tsara ny fototra entina miainga ho any fampandrosoana maharitra ka tena afikafika ahafahana manatanteraka izany ny fijerena akaiky ny momba ny asa tanana eto Madagasikara. Anisan'ny paikady izay tena hoe hita fa mpahomby an'izay ezaka rehetra izay ny nanambaran'ny fitondrana ny asa tanana ny kolontsaina sy ny vakoka ho ministera iray ka ny atao izany dia isy aloha ny fionambe antsoina daholo ny mpanao asa tanana amin'ny folontsoana io amin'ny hôtel de ville analakely zava-dehibe loatra ny fifanatonana eo matsy ny tsy fahalalan'ny olona ihany koa hoe mpanao asa tanana ny tenany ka eto izany dia mampatsiahy hoe izay rehetra manana hakinga tanana na mpanao volo na mikarakara haibika na mikarakara haimilina madinika na ny tao zava-madinika momba ny taotrano dia voankasika izany avokoa ka izay mitambatra ihany no vato izay misaraka fasika tsara raha miara-mientana daholo sika amin'ny folontsoana io eo amin'ny hôtel de ville amin'ny maraina fa ny zavatra rehetra moa dia itoy hatramin'ny andro asabotsy ary ampiasaina daholo ny fotodrafitrasa ministera eo ny any amin'ny 67 hektara fa indrindraindrindra tia befoloa etỳ amin'ny bibliothèque nationale izay misy trano fampiratiana tena tsara tare sady vaovao homentsika ny fanaovana asa tanana io izany amin'ny herinandro ny folontsoana iny ka hatramin'ny 15 folontsoana. Ny zavatra anankiray tena mampiavaka azy dia eo amin'izay ilay hoe manana fanamby ny firenentsika hoe tena hijery akaiky ny resaka ara-toka toekarena dia anisan'ny indrindra ny hoe inona ny lalam-piariana vaovao azokatsahana sy azotrandrahana fa tsy ny eo foana no atao ary indrindra moa ny resaka azo sy vato sy ny rofia efa fantatra fa manambana ny mety hoe tsy sin'izy irentsony atsoatsy raha mbola mitohy ny fampiasana anazy amin'ny fomba tsy voahevitra ka noho izay indrindra no mahatonga ny indonesianina hanome tanana antsika malagasy hoe iotsika afikafina izay arianareo io anie ka mety ho vadika ho akora fototra ary vadika ho fidiram-bola dia miteraka famoronana asa dia io hoetsika amin'ny folontsoana io izany tsy ny mpanao asa tanana ihany angamba ny tokony hijery fa na ny mpianatra na ny tanora na ny olona izay mikatsaka amin'izao fotoana izao lalam-piariana vaovao mba hijery ny fampiofanana momba ny fampiasana ny hotsika afikafina io satria tena misy indonesianina mihitsy moa izany manam-pahaizana ho avy anao demonstration ary anao fiofanana izy mandritra ny herinandro.